Dia angatahantsika tonga dia miroso aty anoloana aty a. Karakarao ry raim-pianakaviana ny fametrahana ny olona amin'ny place aloha mba hilamina tsara ny fotoanantsika eto. Atsy Amerina ka maka toerana aty aloha aty ka maka toerana aty aloha aty tsika. Aty aloha be reto malalaka be ato a, maka toerana aty aloha aty. Dia izay miditra eny zany dia mba anjarinareo mitantana azy maka aty aloha. Nareo mpitarika fiderana ireny ka haka place a, dia makaiza aty aloha e. Eny ary ry fiangonana malala tonga manatrika ity fotoana ity. Hoy aho aminareo, arahabaina amin'ny anaran'i Jesosy fa tonga soa ato an-tranon'Andriamanitra ianareo. Arahabaina toy izany ihany koa ianareo izay manaraka izao fotoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny YouTube na Facebook. Hoy aho hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, hahery dia hahery amintsika anie ny tanan'Andriamanitra androany. Amin'ny alalan'ity fotoam-pivavahana ity dia hiseho amintsika ilay herin'Andriamanitra lehibe sady mahagaga. Mino mantsy isika fa Izy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Izay nataony fahiny tany aloha tany, voasoratra ao anatin'ny Baiboly, amin'ny anaran'i Jesosy, ho ataony izany amin'ity andro androany ity. Andao hitehaka mafy ho an'Andriamanitra isika. Raha mbola misy mafy be noho izany dia ataovy ihany. Aleloia! Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery hatrany hatrany. Andao tsika hanohy an'ity fotoana ity amin'ny alalan'ny vavaka sy amin'ny alalan'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'ny hira. Ka dia apetraho eo amin'ny fonao ny tananao fa hivavaka tsika tompoko. Rainay izay any an-danitra, Andriamanitra Tsitoha. Misaotra noho izao fahavelomana nomenao anay izao. Misaotra noho ny fitantanana ka tonga ato amin'ity tranonao ity izahay miaraka manompo Anao. Misaotra ihany koa Andriamanitra fa dia afaka manaraka izao fotoam-pivavahana izao ireo olona any ivelan'ny trano fiangonana amin'ny alalan'ny Facebook, amin'ny alalan'ny YouTube. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho tahina ara-bakiteny izahay. Hitsotra aminay ny tananao Andriamanitra. Hahery ny fiangonanao. Tena hahery, tena hahery tokoa. Misaotra Ray. Haleloia. Amen. Hira anankitelo mifanesy no entsika manohy ny fanompoana ny Tompo androany. Alefa azy, raisika ny mpitarika fiderana. Am-pifaliana no iarahantsika manompo an'Andriamanitra androany a. Mino aho fa eto Jesosy, sa tsy izany ve? Iza no miara-manaiky fa eto Jesosy androany atsangano ny tanana? Amen! Dia raha eto Izy androany a, tsy hijerijery anao fotsiny, Na tonga eto ianao na any an-tokantrano ianao an, dia handray ny fahasoavana, handray ny fitahiana, handray ny fahagagana, fa androany an, ameo an'i Jesosy ny tsara lavitra avy any aminao any. Ameo an'i Jesosy ny fiderana. Tamin'ny fotoana rehefa nanaraka an'Andriamanitra ireo vahoakany azy, izay voasoratra any amin'ny Matio toko faha-21 andininy fahasivy. Matio toko faha-21 andininy fahasivy a, dia nankalaza izy ireo a, nankalaza an'ilay Zanak'Andriamanitra velona izy ireo a, dia niteny izy ireo hoe Hosana any amin'ny avo indrindra. Amen a. Androany tsika dia hiara-hiteny hoe Hosana any amin'ny avo indrindra. Manentana anao amin'ny anaran'i Jesosy aho, andao tsika hiara-hika hoe Hosana any amin'ny avo indrindra. Hosana any amin'ny avo indrindra. Amen a. Aleloia, dia manasa anao amin'ny anaran'i Jesosy aho, andao tsika hitsangana avy hatrany a. Hidera an'Andriamanitra androany. Dia tena porofo io hoe raha eto Andriamanitra dia ahoana, fiderana tahaka ny ahoana re no mendrika atolotrao Azy, fiderana tahaka ny ahoana re no mendrika omenao Azy satria Izy mendrika ny tsara lavitra. Sa tsy izany ve? Raha manaiky an'izany ianao dia andao tsika hiteha-tanana mafy ho an'i Jesosy dia hanome voninahitra an'Azy amin'ny horakoram-pifaliana. Dia andao tsika hidera Azy avy hatrany hanome voninahitra an'Azy. Deraina ny Mpanjaka. Misandrata Andriamanitra. Misandrata Andriamanitra ô, deraina ny Mpanjaka. Raiso ny fiderana izay atolotra ahy Jesosy androany. Ndreso izahay mitsaoka Anao manome voninahitra Anao. Hihira Hosana, hankalaza, hanome voninahitra Anao. Amen. Sika hira Hosana, sika hira Hosana, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Isika hira Hosana, Hosana. sika hira Hosana, sika hira Hosana, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Hosana. Eo ale. Sika hira Hosana, sika hira Hosana, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Hosana, sika hira Hosana, sika hira Hosana, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Hosana. Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia. Hosanna. Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia. Hosanna. Samy midera an'i Jesosy ihany e. Sika hira Hosanna, sika hira Hosanna, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Hosanna, Isika hira Hosana. sika hira Hosanna, sika hira Hosanna, ho an'ilay Mpanjakantsika. Sika hira Hosanna. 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 Halleluja! Ataovy mafimafy le tehaka fa ho an'i Jesosy a. Ho an'i Jesosy ny tehaka izay ataonao iny a. Iorakoraka izay ataonao io dia ho an'i Jesosy. Tsarovy fa misy valiny izany. Tsy very izany fa misy valiny. Amen. Androany a, hirotsaka eto ny herin'Andriamanitra. Miara miara miray saintsika, mananatra fiderana, manome voninahitra an'Andriamanitra. Dia hihetsika eo amin'ny seza fiandrianana Izy, hampidina ny heriny eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny tokantranonao, eo amin'ny momba anao. Androany dia andao tsika hiankohoka hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ianao ilay mpanjaka ny voninahitra, Andriamanitra ô. Manaiky Anao ny fahefana rehetra. Tsy misy toa Anao ary tsy misy azo oharina aminao. Amen. Haleloia. Midina amin'ny afonao Ianao, Andriamanitra ô. Mangetaheta Ianao androany hikasihan'Andriamanitra fa afaka miasa ao anatin'ny fiderana izay ataonao ny Tompo. Mpanjaka voninahitra, midina amin'ny afony. Jesosy midina amin'ny afonao Ianao, Andriamanitra. Mamelita, mamelita. Jesosy asehoy fa lehibe Ianao. Miasa amin'ny fiderana Ianao fa hainao tsara miasa amin'ny fiderana izay asandratra eo Anao. Manindranindra Anao amin'ny fiderana izahay. Ianao no tsara, Ianao no Mpanjaka, Ianao no Mpamonjy, tsisy toa Anao. Amen. Haleloia. Tsapanay hoe eto Ianao Andriamanitra o. Ary tsapanay ihany koa efa tsy diso anjara ny any an-tokantrano rehetra any fa tena ho kasihanao ny tokantrano. Haleloia. Mankasitraka Anao izay Andriamanitra o. Misaotra Anao satria tsara loatra Ianao. Tsy misy azo oharina aminao. Manenika anay eto ny voninahitrao, ny fahalehibiazanao, ny herinao. Amen. Toa mbola hoderaintsika amin'ny alalan'ny vavaka ny Tompontsika. Toa mbola hoderaintsika ny Tompo. Samia vavaka midera an'i Jesosy. Sandrato mafy ny feontsika rehetra tompoko. Ny tenin'Andriamanitra manambara fa izay rehetra manome voninahitra an'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra voninahitra. Omeo voninahitra ny Tomponao izay asa eto androany. Haleloia. Oh, amen, amen. Voninahitra ho anao Andriamanitra ô. Amen, amen, amen. Haleloia, aleloia, aleloia. Tsy ny hira ihany anomezantsika voninahitra ny Tompo. Ny vavakitsika ihany koa dia afaka anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Asandrato ny Tompontsika rehetra. Haleloia, Andriamanitra lehibe Ianao. Iza moa ny azo oharina aminao? Miankohoka amin'ny fanatrehanao amin'ity fotoana androany ity izahay. Amen, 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 amen. Oh, misandrata, misandrata. Tsapanay fa eto Ianao, miaraka aminay amin'ity fotoana androany ity. Haleloia, haleloia. Menay Anao ny voninahitra rehetra Tompo ô. Amen, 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 amen. Ho an'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Haleloia, haleloia, haleloia. Sandrato ihany ny vavakitsika rehetra ry havana. Sandrato ny Tompontsika. Derao Izy. Meo voninahitra Jesosy. Asandrato ny anarany mahagaga. Izy ilay tondra fanafahana ho anao androany. Tsara ianao raha midera an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Izy ilay hitondra famonjena lehibe ho an'ny fiainanao amin'ity androany ity. Haleloia, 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 haleloia. Derainay Ianao Andriamanitra. Ianao ilay eto Ianao, eto Ianao, eto Ianao, eto Ianao. Amen, amen. Aoka ny fiangonana rehetra hidera ny Tompo. Samia midera an'Andriamanitra amin'ny vavanao ianao. Sandrato ihany no feontsika rehetra ry havana. Haleloia, haleloia, haleloia. Mitsaoka anao, mitsaoka anao, mitsaoka anao Andriamanitra ô. Mitsaoka ny amin'ny fahalehibeazanao eto amin'ity toerana ity. Iza moa ny azo oharina aminao? Androany dia mitenena amin'ny fiangonana. Androany dia sokafanao indray ny fon'ny fiangonana. Androany dia hanao zavatra lehibe aminay ianao. Noho izany indrindra no anandratanay fiderana anao Andriamanitra ô. Derao izy ny amin'ireo zava-tsoa mahagaga izay efa nataony. Derao Andriamanitra noho ny fiasany eto amin'ity toerana ity. Aleloia, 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 aleloia. Amen, amen. Samia mitsaoka an'Andriamanitra isika rehetra. Oh Tompo, oh, tiako mihitsy ny fanatrehanao. Tianay mihitsy ny fanatrehanao. Aoka mangy anay, aoka mangy anay. Reseo lahatra izay fa tena eto ianao. Ary androany izay dia manandratra fiderana ho anao. Amen, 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 amen. Lehibe ianao Andriamanitra. Oh Tompo, oh, eto ny fanatrehanao, eto ny fanatrehanao. Eto ny fanatrehanao. Misaotra Tompo. Samy mifantoka fa eto Jesosy amin'ity androany ity. Misaotra Jesosy. Izay rehetra nataonao tsy voatanisako fa mba tonga aho hisaotra Anao. Misaotra Jesosy. Haleloia. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesosy. Noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Misaotra Tompo. Tompo misaotra Anao aho. Ny fahasoavanao. Indra fonao vaovao sanao. Tsara amiko Anao. Izay rehetra nataonao tsy voatanisako fa mba tonga aho hisaotra Anao. Asandrato ny fisaorana ho an'Andriamanitsika. Misaotra Jesoa. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesoa. Noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Misaotra Jesoa. Tia anay ianao Jesosy ô. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesoa. Noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Sandrato ho fisaorana ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Tokony tena hisaotra ny Tompo ianao ny amin'ity androany ity. Amen. Misaotra. Misaotra Anao. Misaotra Jesoa. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Misaotra Ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izay rehetra ataony amin'ity androany ity. Satria hanao zavatra lehibe indray Izy androany. Amen. Tompo ô, fantatro fa hiasa amin'ny fiangonana Ianao. Androany izay manandratra fisaorana Anao. Lehibe Ianao, lehibe Ianao. Haleloia, haleloia. Hoy ny tenin'i Jesosy hoe, Inona no tianao hataoko aminao? Inona no tianao hataoko aminao? Hoy Jesosy. Raha nandalo ny tanànan'i Jeriko Izy, teo ilay jamba niantsoantso. Hoy ny tenin'i Jesosy hoe, Inona no tianao hataoko aminao? Ny androany dia, inona no tianao hataon'Andriamanitra aminao? Sandrato ny fisaoranao amin'izay rehetra ho ataon'Andriamanitra. Sandrato ny fisaoranao amin'izay rehetra ataon'Andriamanitra. Tokony hanakoako mihitsy ny fisaorantsika ry havana. Samia misaotra an'Andriamanitra e! Hanao zavatra lehibe aminao Izy. Tsy fotoana kisendrasendra ny hatongavanao eto fa eto Jesosy. Amen, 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 amen. Misaotra Tompo ny amin'ny fanafahanao anay. Misaotra Tompo ny amin'ny fanafahanao anay. Ny amin'ireo, ny amin'ireo famatorana tapatapaka rehetra. Misaotra, misaotra Andriamanitra ô. Misaotra Andriamanitra ô, misaotra Andriamanitra ô, izay mbola ho ataonao sy izay efa vitanao ary izay ho ataonao androany aminay. Misaotra Anao satria ny olona rehetra izay manatrika eto androany dia ho vanginao, hanaovanao zavatra. Sandrato ihany ny fisaorantsika rehetra. Raha androany Andriamanitra hanome zavatra anao, tokony tena hisaotra an'Andriamanitra lehibe mihitsy ianao. Haleloia! Hitanay Ianao Andriamanitra ô. Hiasa aminay Ianao androany. Hiasa aminay Ianao androany. Amen! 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 Aza manao fahazarana ianao fa toniko mihitsy anao tena hisaotra ny Tompo. Tena hitanay Ianao Andriamanitra miasa eto. Hitanay Ianao miasa eto. Hitanay ny fiasanao. Misy olona tena ho vangin'Andriamanitra mihitsy androany. Tokony tena hisaotra ny Tompo ianao. Haleloia. Io vahoakanao, ireo ny fiangonana, vonona hisaotra anao ny amin'izay rehetra ataonao. Amen! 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 Andriamanitra lehibe, ny Andriamanitra miaraka aminay, satria Andriamanitra mpamorona an'izao tontolo izao, Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Jakoba, izany no Andriamanitra miaraka aminay eto, Andriamanitr'io fiangonana Refi. Haleloia! Haleloia! Misaotra Anao Andriamanitra. Misaotra Anao. Raha misy olana eo amin'ny fiainanao dia tiako ianao hisaotra an'Andriamanitra ny havaolana. Tomika anao hisaotra an'Andriamanitra ny havaolana. Marary ve ianao? Misaora an'Andriamanitra ny hafanasitranana anao an'izany Jesosy. Misaora an'Andriamanitra ny havaolana. Mandalo ady lehibe ve ianao? Tsy lehibe noho ny Andriamanitsika izany e! Tsy lehibe noho ny Andriamanitsika izany e! Misaora an'Andriamanitra ny hafandresena ho raisinao. Haleloia! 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 Izay rehetra misaotra an'Andriamanitra androany. Hahita izy fa tena mamaha olana ny Tompontsika. Hahita izy fa tena manasitrana ny Tompontsika. Aza atao fahazarana, aza atao fahazarana. Tomika anao hisaotra an'Andriamanitra. Haleloia, haleloia, haleloia. Aza misaintsaina ny olana na ny aretinao. Aza misaintsaina ny olana na ny aretinao. Isaora ny Tompo ianao ny amin'ny zava-mahagaga ataon'Andriamanitra. Haleloia, misaotra Tompo ô, misaotra Tompo ô, miasa aminay fiangonana Ianao androany, tianay mihitsy ny fiasanao, tianay mihitsy ny fiasanao, tianay mihitsy ny fiasanao, tianay mihitsy ny fiasanao. Misaotra Jeso, Amen. Samia misaotra ny Tompo. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Anao Tompo ô, misaotra Anao zahay. Noho izay rehetra nataonao. Sy izay mbola ataonao misaotra anao. Noho izay rehetra ataonao. Noho izay rehetra nataonao. Mino isika fa tena miaraka amintsika ny Tompo a, ary ny olanao dia mivaha androany. Ny aretina rehetra dia sitrana amin'ity androany ity. Tsy misy olona mampalahelo mandeha mody fa olona feno fifaliana, feno fitahiana miaraka amin'i Jesosy. Amen. Samia maka toerana tsika tompoko. Mialoha ny handrenesantsika ny hafatry ny Tompo dia ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanatitra. Satria ny fanatitra ataontsika ihany koa dia mariky ny fisaorantsika an'Andriamanitra. Satria ny Tompontsika dia hajaintsika tsara ary hanomezantsika fisaorana farany ambony indrindra sa tsy izany ve? Dia hoentintsika ety anoloana ny fahafolonkarena na fanatitra fisaorana na na inona na inona hoentinao ety anoloana dia tatazana amin'ireto Vata ireto izany, dia rehefa avy eo kosa ho tatazana ny fanatitra an-tsitrapo izay tena hitahian'Andriamanitra ny fiainantsika rehetra. Amen a! Dia ataovy araka izay hitahian'Andriamanitra anao izany fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mpamaly soa ary Andriamanitra mpanefa izay rehetra irin'ny fontsika. Koa dia mandroso ary isika mitondra fahafolonkarena, tsofina rano ianao ho tahiana mihoatra amin'ity androany ity. Raha nitahiana ianao tamin'ny heriny androany, dia mbola ho tahiana mihoatra ianao amin'ity androany ity. Ka mandroso isika mitondra fahafolonkarena, tatazana ny fanatitra rehefa avy eo, hanao hira ho fiderantsika ny Tompontsika ihany isika rehetra tompoko. Mandroso ary tompoko. Asandratra ianao, ianao ilay avo indrindra, Haleloia sy Hosana, fiderana ny anaranao. Hiranay. Asandratra ianao, ianao ilay avo indrindra, Aleloia sy Hosana, hiderana ny anaranao. Hiranay. Ny fonay sy ny fanahy, ny tenanay, Asandratra ianao ny ray entinay, talentanay, fanananay, ho anao. ho an'i Jesosy a. Raha mbola misy mafimafy dia atao ho voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dia faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Voninahitra omentsika ho an'ny Tompo irery ihany. Samia mahazo ny toerany izany. Dia mbola fifaliana indray ny mifanatrava aminao eto amin'ity androany ity a. Izay inoako fa hanaovan'Andriamanitra zavatra lehibe aminao indray androany. Raha nanafaka anao ny Tompo tamin'ny heriny dia mbola hitohy hanafaka anao indray Jesosy androany. Amen. Mino tsika fa eto Jesosy androany? Mino izany ve ianao? Mino ve ianao fa eto ny Tompo? Raha tena mino ianao androany a, efa misy devoly tsy mazaka sahady, hivoaka sahady ny devoly androany, hiala ao anatinao izy, ary tsy afaka ny hijanona eto amin'ity toerana ity mihitsy izy, fa ao anatinao ao. Dia misy herin'Andriamanitra miasa, tsy afahan'ny devoly mihelingelina mandalondalo eto amin'ity toerana ity, fa ianao dia natokana ho tahian'Andriamanitra. Amen. Handray fanafahana ianao androany. Amen. Eny ary, handroso amin'ny tenin'Andriamanitra isika, izay inoako fa Hitondra anao ho amin'ny fahafahana lehibe indray Andriamanitra amin'ity androany ity izany. Amen! Amen! Noho izany indrindra dia hivavaka isika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Omena toerana angamba ianareo. Misaotra betsaka tompoko. Hivavaka isika ho an'ny hafatry ny Tompo. Dia mino androany fa hiteny aminao Jesosy. Ajanony ny fieritreretana rehetra any ivelany foka hifantoka eto ianao androany. Amen! Ianao kosa izay manaraka an'izao fandaharana izao amin'ny alalan'ny youtube dia inoako fa hanomponjy anao Andriamanitra, hanafaka anao Jesosy amin'ity androany ity ihany koa izany. Hivavaka isika ho an'ny tenin'Andriamanitra izany. Ary ny tenin'Andriamanitra izay hoentiko anao androany dia izao hoe, Aza atao sakana ny zavatra mety mitranga na ny zavatra mety misy izany. Fa ianao io dia hihoatra ny sakana amin'izay manomboka izao. Hihoaranao amin'izay ny sakana rehetra manomboka izao. Tsy ho voasakana intsony ianao. Amen. N'iza te hanakana, ianao mandroso foana. Ianao mandroso foana. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, misaotra. Mankasitraka an'iza Jesosy malala noho ny amin'ny fitahianao sy ny amin'ny fahasoavanao izay mbola nomezanao anay indray tombon'androm-pahavelomana, fahafahana indray tonga eto amin'ity toerana ity ary fahafahana ihany koa mandre ny teninao indray androany na ihany koa fahafahana afaka manaraka izao fandaharana izao dia mino aho Tompo ô fa ny fanatrehanao ho eto amin'ity toerana ity ary mino aho Jesosy fa eto dia hisy zavatra andraisan'ny olona fahasoavana Androany ny fotoana izay tena inoako ihany koa fa handray zavatra avy aminao ny olona, handray fanovana ary tsy voasakana, handroso amin'ny sitraponao ny tsirairay avy. Ny hetahetany hatramin'izay dia ny ho tonga ao amin'ny fahafahana, dia hanafaka azy ianao, dia hamonjy azy ianao, dia hitaha azy manokana ianao. Tahio ny mpanomponao izay hitondra ny teny, aoka tsy handeha araka izay tiako na ny fahaizako aho, fa aoka ianao ny hampiteny androany. Dia mankasitraka indrindra Jesosy. Haleloia. Amen. Haleloia. Anombohantsika azy aloha dia izao. Ho fantarintsika hoe avy aiza ny niavian'ny fanahy sakana. Dia hamaky tsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra hainao be mihitsy, ao amin'ny Isaia toko faha 59 andininy voalohany sy ny faharoa. Isaia toko faha 59 andininy voalohany sy ny faharoa. Dia hoy ilay tenin'Andriamanitra hoe, Indro ozy ny tanan'i Jehovah tsy fohy, fa manina hono i? Ary ny sofiny? Andininy faharoa, Fa ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'iza ozy? Ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia He! Mino aho fa tsisy manota intsony eto androany. Taloha tsika no nanota fa zao tsika tsy manota intsony. Tsy afaka nangatanana mihitsy isika hoe tsy nanota teo aloha fa samy nanao ze tiany natao daholo rehefa mbola tsy tao amin'ny Tompo. Sa tsy marina ve zany? Ha? Samy nanota isika rehetra. Araka ny tenin'Andriamanitra ve efa samy nanota izy rehetra hozy ny tenin'Andriamanitra. Na izaho na ianao, efa vita, efa lasa izany. Fa ankehitriny, tsy fiainana manota intsony no tokony ho fiainantsika. Ilazao ny akaikinao hoe tsy fiainana manota intsony izao ny fiainana tokony hiainana. Fa fiainana andehanana ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra, andehanana ao amin'ny fatahorana an'Andriamanitra amin'izay. Izao a. Aza atao sakana mihitsy ny manodidina anao. Aleloia. Raha izy no te hanota, avelao izy hanota any. Fa ianao kosa aza miditra amin'izany. Aza miaraka aminy amin'izany. Aza miray tsikombakomba aminy amin'izany akory. Fa aoka tena ho asehonao mihitsy hoe, raha misy olona ao amin'i Kristy, ianao izany. Ianao izany. Manana fiainana vaovao ianao. Ilay fiainana tsy manota. Ilay fiainana tsy manota intsony. Aleloia! N'iza n'iza hampirisika anao hanota eo, tsy afaka manota fotsiny tsotra izao ianao. Amen. Ao aloha tsarovy tsara, efa nalevin'i Jesosy ilay fahotanao izany. Ianao foana no te hamongamongatra an'iny ao fa Jesosy indray dia izay efa vita tany dia tsy rarahany intsony izay efa vitanao tany fa efa nodioviny ianao. Efa novidiany tamin'ny rany ianao. Izay no mahatonga azy ilay miresaka ilay any amin'ny Jaona toko fahavalo, andininy faha-11 hoe, Amin'izao sisa izao kosa dia maninona? Ahoana hoy izy? Ary hoy izy, Tsy misy tompoko manameloka ahy, hoy ilay vehivavy, tsy hisy intsony. Dia hoy Jesosy, Amin'izao sisa izao, ilay ary amin'ny andininy farany indrindra, ary amin'izao sisa izao dia aza Teneno ny eo akaikinao, aza manota intsony rahalahy. Ilazao ilay rahavavinao fa tsy fotoana tokony mbola ho laniana amin'ny fiainam-pahotana intsony izao vanim-potoana izao, fa vanim-potoana tokony handrosoana tsara ho an'Andriamanitra izao. Haleloia. Ao amin'ny atleta dia izao ny zavatra mitranga, rehefa manao an'ilay hoe 100 mètres dia misy ny antsoina hoe e, izany hoe misy fefy izany. An? Dia izao izao tsika izao izao mpifaninana miaraka ao amin'i Jesosy. Dia ianao izao efa tena ao amin'ilay mandeha mafy mihitsy. Samy le le zato metatra mantsy a dia zato metatra ahafahana mandeha mafy izany. Amen. Efa telo volana sisa dia ho hifarana ny taona. Efa tokony hihazakazaka be mihitsy izany ianao izao. Amen. Ary izao, aza mifaninana amin'ny namanao fa ny tenanao ihany ifaninanana manomboka izao. Ilazao kely ny akaikinao, aza mifaninana amin'ny namanao fa ny tenanao ihany ifaninanana. Tsy fotoana hijerena an-dRakoto izao. Azafady raha misy Rakoto. Tsy fotoana hijerena an-dRabe, miala tsiny ihany koa. Fa izao vanim-potoana tena hijerenao ny tenanao ary hitarafanao ny tenanao eo amin'ny natrehan'Andriamanitra hoe aiza ho aiza aho izao. Aleloia. Aleloia. Aza mijery ny lasa andry. Tsisy olona mitondra fiara ka le retroviseur foana jerevana. Iny jerevana an'iny iny? Lasa. Ha? Fa matoa nataon'ny mpanao fiara ngeza be ny pare-brise dia natao hijery lavitra ianao, hahita ny tokony lavitra indrindra ianao. Ity faran'ny taona ity izany efa tokony ho hitanao sahady fa misy zavatra ao ataon'Andriamanitra sahady. Ary izay mahatonga anao miteny anao androany ary mitaona anao hoe aza atao sakana fa ianao dia tsy ho voasakana intsony. Rehefa misy an'ilay fefy iny, ilay amin'ilay zato metatra misy fefy, dia inona ny ataon'ny mpihazakazaka amin'iny? Tsy hoe miala mankary akory izy. Teneno eo akaikinao hoe, tsy hoe miala mankary akory izy hoe. Fa inona ny ataony? Manina azafady e? Eh, hanomboka ho saotinao amin'izay. Voalohany. Faharoa, tsy haiko moa ny isan'izy iny hoe firy ny isan'iny fefy iny fa za tsy dia manao atleta loatra ary tsy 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 mahay. Eh? Fa na firy ny isan'iny sakana iny, toa ohatran'ny betsabetsaka ihany an. Ozy ny tsy mahay manisa. Maromaro ihany ozy ny tsy mahay manisa. Fa zao nefa ny zavatra mitranga, tiako ampaherezina anao androany. Tsy nataony mahasakana azy izany. Ha? Voadingany. Sasany ary mety voadakany mihitsy dia maninona? Mianjera. Mianjera le fefy fa izy maninona? Lasa ihany izy. Ilazao ny akaikinao, ze mianjera any mianjera fa za lasa foana. Hey! Aza asiana sakana. Aleloia. Ka na inona na inona sakatsakana eo androany. Rava io androany. Rava io androany. Hampandresy anao Jesosy. Aleloia. Amen. Hoy ilay vehivavy hoe, Tsisy intsony, tsisy intsony ny manakana. Fandroso an'Andriamanitra amin'izay aho. Lazao ny akaikinao, tsisy intsony ny manakana hoe, fa za handroso an'Andriamanitra. Haleloia! Amen! Aza atao sakana intsony izany ny zava-misy rehetrarehetra. N'inon'inona zavatra misy, ndeha toky hoe ny toe-batanao ohatra na tahaka izany, aza atao sakana. Aleloia. Ny Romana toko fahavalo a, andininy fahadimy amby telopolo, somary handeha haingankaingana kely tsika fa hanao vavaka fanafahana tsika rehefa avy eo. Amen. Roahantsika izany ny fanahy sakana. Toko fahavalo andininy fahadimy amby telopolo dia io izy ny tenin'Andriamanitra ato hoe, Iza ozy no hasaraka antsika amin'ny amin'ny azafady? Amin'ny inona? Fahoriana va? Sa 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 He! Mahatsiaro ny avy any mpanao sa sa any. Androany a. N'inon'inona rehetrarehetra dia tsy asakana antsika intsony. Ny tiano raha jerevana manokana io tenin'Andriamanitra io dia hoe inona no hahasaraka antsika amin'ny fitiavana an'i Kristy? Tena tsy misy intsony mihitsy. Aleloia. Rehefa tafiditra ao anatinao ao izay tena fitiavana an'i Kristy a, tsy tokony ho voasakana intsony ianao. Amen. Tsy hahasakana anao ny ara-bola. Inona no tsy nahatongavana? Tsisy rakitra hono izy. Anontanio kely hoe efa nisy nanakana anao ve tery am-baravarana hoe ohatrinona ny rakitra hoentinao any azafady? Fa nisy sa tsisy? Nisy sa tsisy? Zao a, aza atao sakana. Ilazao ny akaikinao aza atao sakana hoe. Fahoriana ve hozy izy? Mety mampahory izany tsy manam-bola izany a! Fa tiako milaza aminao androany, hisy vahaolana io. Hisy vahaolana io. Ilazao ny akaikinao hisy vahaolana io e. Tsy maintsy hisy vahaolana io. Alléluia. Ianao aza miezaky ny hampiasa ny sainao io a. Vaky loha anao fa milaza aminao izay. Fa avelao Jesosy fotsiny ny asa dia vita. Avelao Jesosy ny asa dia vita. Avelao Izy ny hasalony amin'izany. Fa enao fotsiny aza atao sakana. Amen. Fahoriana va? Sa fahantrana? Misy olona mahatsiaro ny tenany tena mahantra ve eto androany? Eh! Aza atao sakana. Fa ho hitanao ny ataon'Andriamanitra. Ho hitanao ny ataon'i Jesosy. Ao ambadik'izao fotoana izao dia hanao zavatra Andriamanitra. Ho atosikitsika ny fanahy sakana rehetrarehetra izany androany. Fanahy mitondra sakatsakana rehetrarehetra androany. He! Ho atosikitsika izany. Resinao io. Haleloia! Mety raha zavatra ataon'ny vadinao, aza atao sakana izany. Mety tsy nanome vola mihitsy izy izao na dia nataonao frais aza dia hoe tonga foana anefa ianao fa nandeha tongotra. Mety solasola kely ilay vodi-kiraro fa dia isaorana ny Tompo fa tsy maintsy hisolo vaovao indray izany iny. Nge ilay itenenako anao foana hoe aza malahelo an'io vera kely mamolotra vaky latsaka ary ananareo, iny indray ny ampivazavazanao ohatran'iny. Dia misaora an'Andriamanitra hoe saotra Tompo, mpa! Vaky ilay izy, izay vao tena hanolotsika izany. Fa raha mbola eo iny tsy mbola mitady solony iny. Marina ve zany sa tsy marina? Alléluia. Rehefa manomboka le mbola mbola le fil kely ohatran'ny kofehy kely hafahafa iny sisa mitazona an'le tady poketrany, mbola entiny ihany iny aloha. Fa rehefa manomboka tapaka iny, tongo efa fanary mihitsy tony. Alléluia. Sa tsy marina ve zany ozy ianao? Rehefa manomboka manomboka efa tsy ahitana fanana intsony ilay ilay bodofotsy dia inona zavatra mitranga? Tsy maintsy soloina amin'izay izy. Fa ny an'ny sasany mbola efiny eo ihany. Fa isaorana ny Tompo mipasoka teo izy tonga dia adinodino teo ilay feo tonga dia dia aza tezitra an'ilay nanao an'ilay may. Fa hoe zay vao tena misolo. Sa tsy zany ve? Alléluia! Sa tsy marina zany e? Alléluia! Amen! Le atao am-bilaninao fa tsisy tsony io a. Soloy ihany io. Mbola misy azo batana azy ty pasitera. Fa soloy ihany io. Ilazao ny akaikinao soloy ihany io e. Ny sasany eo efa misy lapoaly efa tsisy tahony intsony fa azafady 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 azafady. Soloy ihany io, lazao fotsiny izy hoe soloy ihany io. Amen. Hisy zavatra be dia be hisolo izany amin'ity faran'ny taona ity a. Ny vady ihany no tsy azo soloina a. Lazao aloha akaikinao, tandremo anao sao dia hanolonolo vady eo e a. Fahotana izany a. Sa tsy izany ve? Madama tsy azo soloina, ramose tsy azo soloina, ranabavy a. Amen! Tsisy amen ve zany? Hitanao Andriamanitra zany. Alléluia! Na dia efa nanomboka ny niova tsy ohatran'ilay taloha ary izy. Taloha izy mbola nifitopitona kely. Nandeha ny fotoana. Lasa nanino? Velatra. Tsy azo soloina io. Isaorana ny Tompo. Taloha izy a, tsy dia nisinisy andrina fa rehefa nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana, ne nihitatra ny andriny. Tsy azo soloina io. Ao, aza atao sakana a. Alléluia. Amen. Ao tsara ve ianao? Isaorana ny Tompo fa tsy noana mihitsy nareo araka ny fa zao fahitako azy zao fa mbola vonona miara-mitsiky amiko. Haleloia! Hitanao ny Tompo androany. Hitanao ny Tompo androany. Haleloia! Amen! Inona ozy ny asaraka antsika? Tsy misy tokony asaraka antsika. Zao an, tadidio, rehefa tonga ao amin'ny tena fanompoana an'Andriamanitra isika, ary ny olona manana zao toe-panahy tahaka an'ilay anao zao, Raha ny tena marina ange izao fotoana tokony hisakafoanana e. Marina ve izany sa tsy marina? Eo tokony mba haka aina kely aloha. Dia aloha manonjika amin'ny amin'ny roa aho fa aloha amin'ny roa vao manenjika. Fa isaorana ny Tompo fa tonga maro ianareo. Nanenjika amin'ny 12 mihitsy. Hitanao izany Andriamanitra androany. Alléluia. Ary inoako fa tsy hitovy amin'ilay miditra amin'ny roa rehefa avy eo ianao. Satria tsara vavony. Amen. Lazao ny akaikinao tsara vavony tsika hoe. Alléluia. Tsy harary vavony mandrakizay ianao. Tsy harary ray mandrakizay ianao. Tsy harary aty mandrakizay ianao. Salama mandrakariva ianao. Ho tahiana ny taovam-pandevonan-kanina anao rehetra re. Alléluia. Ho Paoly mahay voky izay aho dia Ianao izany. Voky ara-nofo, voky ara-panahy androany. Voky ny ara-nofonao, voky koa ny ara-panahinao. Olona mpandresy be mihitsy ianao io. Alléluia. Amen. Zao an, rehefa tonga amin'i Kristy isika dia manomboka maro amin'izay ny mpanenjika. Fanenjehana ve? Andeha izay no raisiko izay androany. Fa maro ny azo raisina amin'ireo tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romana toko fahavalo andininy fahadimy amby 30. Fa zao a, aza atao sakana ny fanenjehana. Eo anoloan'ny fanenjehana matetika mahatonga ny olona reraka tsindraindray. Zany ange mahatonga ny olona sasany milaza ao anatin'ny fiarany ary aoriana ary hoe aza enjehana aho fa mbola lavitra ny Fa ny anao soraty mihitsy. Manenjehy foana ihany fa ze lalan'ny nenjehana ihany ny arahan'ny mpanenjika. Alléluia. Aza tezitezitra any ramose mihitsy amin'ilay fanenjehany. Rovitiko daholo ireo akanjo ireo. Iza moa no nividy an'ireo raha handrovitra izy e? Tsy volany ihany ve? Ha? Iza ny père tamin'izany? Izy? Ha? Sa tsy marina izany ve? Ataony daholo ny sakana rehetra. Isaorana ny Tompo fa io fa mbola tonga ianao. Mety hisy olona ange zao tany zao ao aminareo niala avy any an-trano. Pôzipôzina mandeha miantsena. Ha? Mitondra harona. Dia hoe avy aty dia hoe avy niantsena. Sa ahoana? Niantsena vita, tenin'Andriamanitra azo. Satria voasakana. Fa isaorana fa nahita hevitra ianao. Hatongavana eto. Tsy voasakan'ny zava-misy mihitsiny. Aza atao sakana. Teneno akaikinao aza atao sakana hoe. Aleloia. Maro ny fanenjehana mety handalo sy hitranga manoloana ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Fa enga anie antsika ka hijoro tsara ho an'Andriamanitra. Tsy ho voasakana ianao. Amen. Jereo e. Nenjehan'ny rahalahiny Josefa. Nanenjika sa tsy nanenjika? Rehefa tonga ao amin'ny Tompo koa ange dia miova daholo ny zavatra rehetra ary ny olona ao amin'i Jesosy an! Isaorana ny Tompo, me miova araka ilay tenenin'Andriamanitra hoe raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Amen. Rehefa tonga ao amin'ny Tompo ange ianao dia hafa hatramin'ny fijerinao, ny fihevitrao, ny firesakao e! Haleloia! Sa tsy marina izany ve? Ary rehefa tonga ao amin'ny Tompo, me lasa me tsara tarehy izany. Nahoana kosa moa no tsy ho lasa tsara tarehy ko taloha Mazda be molotra. Ka izy izay dia niala ny Mazda be molotra. Nafinaritra na mijery azy ary. Ary tsy vitany hoe niala le Mazda be molotra fa le harafesina teo amin'ny nifiny teo koa afaka ho azy le izy. Ny sasany fony mbola tsy tao amin'ny Tompo, izay no resatsika, resako kely vetivety, rehefa mbola tsy tao amin'ny Tompo, mpandaina noho ny ninty izy, noho ny adin-tsaina. Sasany indray noho ny fisotroana dia mpanda fotsiny. Tao, mpino ao aminay ao misy maromaro. Vehivavy izy, fa tena henjana izany raha hisotro toaka taloha. Fa dia isaorana ny Tompo fa tena nanova azy Andriamanitra. Miara-misotro izay mivady hozy izy ka raha vao ohatra izy indray tena miseho azy mery misotro betsaka dia tonga ny ahy dia efa alefako haingana. Fa isaorana ny Tompo samy tonga ao amin'ny Tompo izy amin'izao fotoana izao nivonjen'Andriamanitra. Ary rehefa ohatra ozy ka misy zavatra mahasosotra, raikitra aloha fa tsisy manaiky resiny izany eo. Le ramatoa nefa fohy kely, le rangahy lava be, dia ahoana koa izany hoa ny tena fandehan'izany izao. Indray mandeha izy efa saika maty koa izy fa natosiko teo amin'iny ity izy, varavarankely. Efa lasa vao za indray no nitazona azy hoe lasa any. Rehefa tonga ao amin'ny Tompo, misy fiainana hafa mihitsy. Amen. Alléluia. Ka zao, rehefa manomboka miova mantsy ianao, tonga ao amin'ny Tompo, tonga ao amin'ilay fiovana, dia manomboka maro ny mpialona. Mpialona voalohany dia iza? Devoly. Iza azafady? Iza azafady? Mialona be mihitsy izy. Za mba tonga nanampianatra anao tamin'ny hery hoe misy olona anie tena ampiasain'ny devoly mihitsy hanenjehana, hamotehana anao, handravana anao. Aza atao sakana. Teneno indray ny eo akaikinao, aza atao sakana hoe. Aza atao sakana izany. Mino aho fa tsy ataonao sakana izany. Ny an'i Josefa ohatra, ny rahalahiny ihany naninona? Naninona? Fa tsy nataon'i Josefa sakana izany. Arakaraky ny anenjehana anao, vao miha tokony ho tsara toe-panahy ianao. Vao miha tokony ho ao tsara ny ara-panahinao. Izao koa ange, rehefa tsisy ny mpanenjika, inona ny hampihazakazaka anao eo? Fa rehefa misy ny mpanenjika dia maninona? Mamokovoko ianao. Ka ny anao manko rehefa misy mpanenjika dia le, ah, le mamokovoko ataonao, lasa ary amin'ny fandolihana ary. Loloha andohalika kely fa mafimafy izay fanenjehana izay. Mafimafy izay vavan-dranona izay. Aza miraharaha izay vavan-dranona sy vavan-dranona sy ranona sy ranona any. Ianao mandroso ihany ho an'ny Tompo. Ilazao ny akaikinao, ireny voame ohatran'ireny hoe vitamine, Calcium, mampitombo force anao, mampitombo hery anao, mampihazakazaka anao, vao miha mahatonga anao tsy hijanona intsony amin'izao fanompoana izao, fa vao miha hoy ianao hoe lasa aho, enjeho mafimafy ihany fa vao miha handeha. Haleloia! Tsy hijanona intsony. Raha tsy tonga any an-danitra. Tsy hijanona intsony raha tsy tonga amin'ilay fiainana mandrakizay ao amin'i Jesosy ianao e! Haleloia! Androany dia inoako fa vao mihatsara toe-panahinao ny fanenjehan'ny hafa. Haleloia! Za aloha tena mitaona anao mihitsy hoe fotoana tena tokony hatsara toe-panahy be antsika. ao amin'i Kristy izao fotoana izao. Amen. Aleo nge ry havana rehefa mifarana ny taona faly ery, farana ny taona, ny zavatra tsy fantany dia izao. Hmm? Miha manantona ny fotoana ialany ety ambonin'ny tany. Izany zavatra tsy fantany. Ary miha manakaiky ny fiavian'ny Tompo antsika kristianina. Sa tsy marina izany ve? Vao miha tokony hiomana tsara isika. Haleloia. Aza atao sakana izany ny fanenjehana. Amen. Nanenjika ny rahalahin'i Josefa, tsy nahaboany izany. Namidiny ho andevo mihitsy moa Josefa, fa izao, tsy nanakana ny fifandraisany tamin'Andriamanitra izany. Ary indray mandeha ara, isaorana fa dia izao hoe, navadik'ity vadin'i Potifara ny raharaha, ilay any amin'ny Genesisy toko fahasivy amby 30. Eo amin'ny andininy fahafito, raha mamaky ianao hoe tena nahita hoe Josefa dia tena nanankinana ny zavatra rehetra tao anatin'ny trano ary tsy nisy zavatra niandraiketan'i Potifara intsony fa nankinina tamin'i Josefa irery ihany izany rehetra rehetra izany. Fa indray mandeha, izay ilay teneniko hoe misy olona tena ampiasain'ny devoly mihitsy re ry havana ô. Josefa koa moa izany sady mpikana no tsara tarehy. Sady beau gosse ilay fitenena izany no Hum tena tsara tarehy, bikana izy, tsara bika izy zany. Misy olona manko tsara tarehy fa ratsy bika zany. Tsy fantako aloha fa zay sady bikana izy ozy ny tenin'Andriamanitra no tsara tarehy. Enga anie ka sady bikana koa ny toe-panahinao no tsara tarehy ny toe-panahinao. Hanana toe-panahy tsara mihitsy ianao zany. Aleloia. Hany ka tamy avy any ity ramatoa ity. Taonan'i Josefa foana. Josefa avia andry amiko. Olona ataon'ny devoly izany azafady? Olona ataon'ny devoly? Ao am-piasana ao koa mety misy olona ampiasain'ny devoly ao. Tao amin'ny toeram-piasan'i Josefa ange io e, tao izy niasa izany. Mety ampiasain'ny devoly mihitsy ilay olona. Tsy fantatro. Sambosambotra ny tananao eny izy. Enga anie ka nanao ody fitia ary izy tsy havoanao izany. Sa tsy izany ve? Ianao aza mba anisan'ny olona matahotahotra an'izany. Hay vao nandray ny tanany ihany aho dia hay mangoritsina be, marary be ty. Misy manko izany hoe vola mafana izany a. Tena misy izany. Hoe raha omena olona vola ianao Dia tsarovy tsara fa ao ambadika iny nisy zavatra mitranga, fa ianao tsy avoanao mandrakizay izany. Haleloia. Nahitako rahalahiko am-panambadiana izy izany, zandrin'ny madamako no vadiny. Dia mandeha be ny tsenany. Dia hoy izy hoe, taorian'ny nanomezan'ilay olona vola anahako aho, dia nanomboka narary ny tanako, dia nanao crise amin'izay izy, tsy vitan'izay fotsiny fa nanao crise foana izy. Dia nisy olona Mpino fa tsy amin'ny fiangonantsika akory izany, mivavaka ao anazy. Dia vavaka fa dia mandritry ny alina tsy matory ingarainy fa manao crise dia dia mivavahany, vavahany, tsy nety nijanona. Dia troisième jour dia niantso anay izy hoe mankanisa rangahy aty dia mba matoria aty fa tena mijaly be ilay olona ato fa maninona raha mba tonga aty nareo. Dia na dia tsy programme aza dia hoe ao fa tonga any izay e. Fa izay tonga any hatory. Zay tsy hiaritra an'izany a! Zay tonga any hatory. Hay fa dia azo fandriana atorianay zany ao fa zay tsy hiaritra an'izany hoe andeha hiara tsy hatory aminy eo zany. Tonga tany zay, io mihetsika tokoa izy, tena mihetsika be. Tena tsy hita izay anaovana anazy. Dia nivavaka izay, isaorana ny Tompo. Vita ny vavaka, Tsatra ilay izy. Dia hozy ilay olona, Ohatran'io ihany ange ny ataony e, mijanona kely io dia avy eo miverina indray. Ery ataony ianareo raha hiaritra eo fa zay aloha efa vita ny vavaka, tsy mihetsika intsony io aminay, zay andeha hatory. Taitra izahay ny maraina, nivavaka, dia nanontaniana ilay olona hoe, nanao ahoana, nihetsika sa tsy nihetsika? Tsy nihetsika intsony ka. Dia hozy izy ilay olona ilay nivavaka teo aloha, fa ahoana moa izany no tena nahatonga an'ilay izy tsy nihetsika intsony nefa izay nivavaka mbola nihetsika ihany. Dia hozy aho hoe, iny izany ilay tenin'i Jesosy iny ho aho hoe, efa mba niantso ny mpianatrao ihany aho fa tsy nahafaka azy izy. Aleloia! Omena voninahitra Jesosy e! Deraina ny Tompo! Tsy izany nanafaka azy fa Jesosy! Hany ka ny lanjan'ny vavaka tsy mitovy ka! Ny lanjan'ny fifandraisana amin'Andriamanitra tsy mitovy! Ny azy mety bangobangoina fotsiny hoe Jesosy ô, tahio kambana kely. Fona raha ho an'izay miteraka kambana dia tonga dia matory amin'ny alina. Ah, ny ahy mbola zavatra be dia be no resahako amin'ny Tompo. Haleloia. Mbola anaovako fisaorana daholo hatramin'ilay olona nifanena anahy teny an-dalana misaotra fa tafahaona tamin'ny alina androany. Haleloia. Afaka mbola nampahery azy aho. Afaka mbola nananatra azy aho. Misaotra anao Tompo ô. Fa ny azy tonga dia tahio kambana kely. Haleloia. Amen. Tonga dia midafoka. Azafady, ianao tsy ohatr'izany. Enga anie ka ianao dia anisan'ny olona tsara fiandraisana amin'ny Tompo. Na dia efa milondolondo aza ny masonao dia miezaha foana aloha hisaotra an'Andriamanitra e! Haleloia! Amen. Inona nataon'ity vadin'i Potifara ity rehefa nahita anazy amin'izay? Avia andry amiko, tsy nanaiky, tsy nanaiky foana, tsy nanaiky Josefa. Haleloia! Ianao ilay tsy azon'iza n'iza ampanontany. Aza atao sakana amin'ny manodidina. Amen. Amen. Aza atao sakana ny mpiara-miasa. Aza atao sakana mpiara-monina. Aza atao sakana ny mpiara-belona aminao, ny mpiara-mianatra aminao. Manenjika anao izy, manaratsy anao. Hey, Izao tsarovy tsara, rehefa Andriamanitra nitaha anao, tsy ho voasakana izany, na iza na iza hanao barazy, dia tsy ho voasakana intsony ny fitahian'Andriamanitra anao. Haleloia! Izay ange mahatonga ny tantara voalohany, toko fahafito ambin'ny folo, andininy fahafito amby roapolo, ahoana hozy izy Davida e? Ha? Izay tahinao Jehovah hozy a. Ianao efa natokana ho tahiana mihitsy ianao io. Ilazao kely ny akaikinao, ianao efa natokana ho tahiana mihitsy ianao io. Izay tahinao Jehovah, voatamanina azafady izy. Voatamanina azafady izy. N'inon'inona ataony io. Tsy azony sakana an'izany intsony ny fitahiana ho anao. Haleloia! Tsy azony sakana an'izany intsony ny fahasalamana ho anao. He! Ianao nga mividy fahasalamana, tsy mividy an'izany ianao f'iza no manome anao an'izany? Io nge ny ny mampahanan-karena ny olona anie tsy avy amin'ny fisasarana e. Ary ny tanjakao ange tsy avy aminao izany e. Fozo ny Tompo. Ahoana tsara hozy izy ny tenin'Andriamanitra? Andriamanitra efa nanome hery. Havoriana inona hozy izy? Ho avy ny harena hivory eo aminao ao. Hivory eo aminao daholo ny harena rehetra rehetra. Hivory eo, hainao izany hoe hivory eo aminao ny harena, mivory eo daholo ry zareo. Fa tsy hoe ny ariary zato ihany, ny sahona ihany no mivory eo an-tanàna ao. Ilazao ny eo akaikinao hoe tsy miompy sahona antsika ve? Loza fahafiry moa izany? Fahefatra. Mandeha ny loza. Aza ajanojano. Aoka tsy ny loza ny hitranga ao an-tranonao ao fa ny tsara. Amen! Haleloia! Voatahy ianao io a! Voatahy ianao io a! Ho tahiana mandrakizay ianao. N'inon'inona ataon'ny mpiara-miasa, n'inon'inona ataon'ny mpiara-mianatra, n'inon'inona ataon'ny manodidina, tsy hahasakana anao intsony izy. Raha tsy hoe angaha hoe hanota ianao. An? Raha tsy hoe angaha hoy aho hanota ianao. Raha manota kosa aloha ianao an, dia ho tafiditra ny devoly ary dia hanao izay azony ataony izy. Hamotika anao sy handrava anao izy. Fa za milaza aminao, aza manota an. Halaviro ny fahotana an. Aoka tsy hiaina amin'ny ota intsony an. Ary ny fanahy ota, rehefa mivavaka ianao, roay mihitsy. Tsy mahazo manantonantona ny fanahy fahotana. Fanahy mampanota rehetra, aleha mandeha any, tsy mila. Amen. Fa tsy hoe miala ny devoly, miala ny devoly, miala ny devoly, miala ny devoly, miala ny devoly. Devoly iza ary izany amin'izany ary izany izao no roahanao? Dia hozy ny fanahy lainga hoe angamba tsy izay izany. Fa ireo tsy voatonona ny anaranay. Ha? Araka ilay efa nampianariko hoe rehefa nampianatra momba ny fanafahana ilay Ilay pasitera dia izy zao aza mampianatra moa zany izy mitory teny eo dia ny lakoziany somary mifanitsy amin'ny pilipitrany dia misokatra ilay varavarana. Mitory teny eo izy, mitory teny eo izy, mitory teny eo izy. Ka io ry havana ozy rehefa mandroaka ny devoly a, tsy atao sangisangy io, ataovy roaka alika mihitsy izy. Aleha amin'ny anaran'i Jesosy mandeha ny devoly. Kay koa le alika tatsy a, nanakaiky ny vilaniny. Tazany le izy, oay! Izy sady mitory teny, le fampianarana zay mihitsy. Le alika atsy koa atsy hafahafa, aleha amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy mandeha izy ozy izy. Lasa tokoa le alika. Ka mpahery anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Aza lamolamoina izany mihitsy ny devoly. Ary izao, an'inona mety resahan'ny olona any ambadika any hoe, Shh, rehefa nandray an'i Jesosy dia ampy, tsy mila mandroaka ny devoly. Ah, Jesosy mihitsy no efa nilaza. Mandehana, avoaina inona hono azafady? Avoaina inona azafady? Demonia, devoly izany. Ha? Olona fatoran'ny devoly izany. Mila esorina ao anatin'ilay olona ilay demony. Ary raha mbola misy ao aminao ao, mila esorina izy androany. Manakana anao tsy ho tahiana izany. Manakana anao tsy handroso izany. Manakana anao tsy ho tonga ao amin'ny fahatsarana ara-panahy izany. Androany hanafaka anao io Jesosy. Hisy fanafana ho anao androany eto. Haleloia. Amen. Farany iray andro, tratran'ity vadin'i Potifara ity i Josefa. Inona atao? Savihany avy hatrany. Avia le kely ho aty. Ah! Azafady ozy. Za koa tsy raha adalainao eto ozy izy Josefa fa iny an nitsoaka, nitsoahana. Misy zavatra tsy maintsy itsoahana. Tena akaikinao misy zavatra tsy maintsy itsoahana. Fa tsy hoe niteriko amin'ny anaran'i Jesosy izany dia tsy maintsy resiko. Misy zavatra tsy maintsy itsoahana. Mandosira hozy ny filàn'ny tanora, be dia be izany zavatra tsy maintsy itsoahana. Rehefa hitanao fa manadala anao foana eo ilay vadin'olona dia ianao aza manaiky ho adalaina ianao fa mivilia lalana. Aza mandalo ao amin'io lalana io intsony. Sa tsy marina izany ve? Fa tsy vao mendray koa ianao hahazo fahafinaretana amin'ilay adalaina. Tss madama anie manjamanja e. Vilio lalana! Ilazao kely ny akaikinao hoe vilio lalana hoe. Andosiro! Fa tsy vao mendray ianao. Ianao koa mbola manamboatra fandeha indray. Tsy haiko tena. Sao dia tsy ianao ary io? Nisy ranabavy izay nitantara tamiko. Ranabavy Ampasamalo ny fiangonana miaraka amintsika. Eto am-bavaka pasitera, fa ahoana aho? Tafiditra amin'ity vadiko ity ary tena manahirana. Ohatr'izao sy ohatr'izao. Fa ahoana nefa nafana ireny araka e? Ka zao hozy izy, isaky ny mandalo amin'ilay bara vy aho dia Dia ianao ary fa tsy tokony nandalo teo intsony rehefa izany ko. Dia ka tsy maintsy ange le lalana e! Fa le ary mihodina be, inona ny olanao ary raha nihodina be ianao? Zao ianao tafiditra zany hoa, za tsy hilaza hoe sitrapony ianao fa hivavaka fa zao tsy azo ialana intsony eo, ireto taona ianao. Inge, za tena milaza amintsika tanora aza maimay. Mandiniha tsara mihitsy. Alaivo ambony dia alaivo ambany. Jereo tsara mihitsy hoe ahoana moa izany ny tena fipetrak'ity zavatra ity. Aoka ho fantatrao tsara ny toetrany fa tsy rehefa tafiditra ao anao vao tsy nampoiziko. Hira tamin'ny andronay taloha izany tsy nampoiziko izany. Tena marina izany e. Tsy nampoiziko, malahelo aho a. I rahalahy ato izao mahatadidy an'izany hira izany. Tamin'ny andron'ny kermesy izany a. Tokony efa nampoizinao ilay izy ka! Ha, ianao ange niditra taminy e, efa tokony nampoizinao hoe olona tsy fantatrao, tsy nifanerasera taminao akory, olona tsy dia fantatrao akory ny toetrany, nidiranao. Ary aza mieritreritra izany mihitsy ry tanora hoe enao ny hanova azy. Jesosy ihany mahova olona. Tsy hisy olona afaka manova olona izany na izaho ary tsy afaka ny hanova olona. Fa Jesosy ihany ny afaka manova olona. Sao dia hoe hidirako aloha, hovaiko amin'i Jesosy io. Azafady! Tsy mahova azy ianao. Iza no mpanova olona? Iza nanova anao io? Iza nanova ny fiainanao? Aza milaza akory hoe afaka hanova azy ianao. Tsy afaky ny hanova azy ianao. Haleloia. Omeo voninahitra ny Tompo androany. Tehakitsika aloha voninahitra ny Tompo. Amen. Haleloia. Fa soa moa nisy an'le mpanenjika e. An'i Josefa. Haleloia. Navadiny zavatra hafa mihitsy. Navelan'i Josefa tany ny lambany. Sy ho eto any rehefa iny no tsy aritra ao. Lasa izy nitsoaka. Mody niantso vonjeo ramatoa. Zany tokoa le marina mitavozavoza. Tsy mahaleo anie. Dia nitazomina le akanjo. Napiretraka tsara. Josefa ry a! Tavela ary ny akanjony. Tsy nanao ninininona intsony. Tonga avy any ny Potifara. Fa ahoana rangahy ity? Inona ity paozin-drangahy ity? Tavela ao. Tena hoe porofo mitohaka amin'ny Tena tsisy hanamarinan-tena intsony mihitsy, izy koa tsy mpanamarin-tena rahateo, fa ny mpanamarina azy dia Andriamanitra irery ihany. Enga anie ka hanamarina anao koa Andriamanitra. Hanamarina anao Andriamanitra. Hiady ho anao Andriamanitra. Hampandresy anao Jesosy. Haleloia. Aza atao sakana, ataovy tohatra hiakaranao daholo izany olana rehetra rehetra izany. Sa tsy izany ve? Dia ny fanazavana, tsisy hevitra Josefa, aleo ianao any amin'ny fonjan'ny olona diso amin'i Farao, any ianao mety aminao. Sady tsy nanan-kavana no tsisy mpitsidika, Tsisy mpanao intervention an! Tsisy inona ihany koa? Tsisy mpanati-kanina. Tsy nisy. Ary marina be ny tenin'i Josefa hoe tena tavela ato anatin'ity lavaka ity aho hoy izy. Tary anaty lavaka tsisy rano izy aloha dia mbola tampidirina tao anaty lavaka fa indroa mahita maizina ohatran'ny tain'omby nasesika lava-bary. Tena indroa nahita maizina. Ahoana ary le nofy hozy Josefa angambany? Fa zao teneniko anao, ze tahinao Jehovah ô, ho avy ny tahin'Andriamanitra anao io. Ty faran'ny taona ity le izy. Tsy asakana tsony mihitsiny. Ho saotinao le izy. Ha? Zato metatra misy inona hoy aho teo? Ka na inona na inona fefy mitranga eo alohaloha kely retraretra eo a! Hanomboka zao ny fanenjehana tena mamaivay mihitsy a! Dia zao, aza atao marototra, aza atao mahataitra. Raha manenjika anao ny vadinao dia eto am-bavaka izy misaora azy. Hay, mahafinaritra mihitsy akia ndry ry sere, vao mety ray bisous. Fa tsy ohatran'ny tsisy olona azo tenenina mihitsy ato an-trano ato raha tsy za ihany. Zaranao ary amin'ny vavaka. Tsy hetsehan'ny lohako ianao fa eh azafady. Oka tsy izany ny teny aloaky ny vavanao. Mampiditra devoly izany azafady a. Androany aza rototra amin'izay tenenina. Vao miha mandrosoa. Amen. Inona moa ny azon'i Josefa atao fa izay izany ny zava-misy a, dia niditra tany am-ponja. Fa isaorana amin'ny mpanenjika. Teneno akaikinao, isaorana amin'ny mpanenjika hoe. Misaora an'izay manenjika ahy. Haleloia. Misaora an'izay manozona anareo ary mivavaha ho an'izay. Haleloia. Oh ry havana ô, lasa tao Josefa. Lasa tao. Hainao ve le Genesisy toko faha-50 andininy faha-20? Mba alefaso kely rahalahy zay a! Hein? Inona ny zavatra nitranga hozy ianao? Tsy nataon'i Josefa sakana. Ianareo hozy izy nisaina nisy ahy. Fa Andriamanitra kosa nisaina izany ho soa hatao tahaka ny amin'izao anio izao hamelona olona betsaka. Ianao izay hatramin'izay mety tsy niraharahian'ny fianakaviana mihitsy fa ho avy ny fotoana. Ho avy ny fotoana. Maro tokoa ny olona fomba filaza hoe ny omby mahia tadidiko tsara. Mivarotra izay, mandeha be ny tsenanay tamin'izany teny Ambondrona. Isan-kariva manisa vola farafahakeliny eo amin'ny Quatre millions eo isan-kariva. Ny vola isaina. Fa izao fianakaviana tsy fantako rehetra rehetra izao tonga ato aminay daholo. Izay manko havanareo avy any ananona. Hoy izy mantsy amin'ny vadiko, havanareo avy aiza indray izao ry io a? Fa rehefa lasa tany Ambohimanambola izay, aiza ilay havanareo avy any ananona hoa? Dia aiza ilay havanay avy any ananona? Fa tsy hitany intsony ny lavatranonay. Fa tamin'izany, maintimainty aloha ilay varavaranay e. Satria varavarana vy dia maintimainty ilay izy. Fa fotsy ho azy ilay izy. Hitanao Andriamanitra. Zay nge ilay hoe fotsy ny varavarana e. A? Lasa masaka ho azy ilay varavarana satria inona ny antony? Misy olona maninona? Misy olona miditra foana. Hitanao? Zay zao mitaona biriky any a. Dia tsisy lalana eo a. Fa zay ihany no namboly lalana ho azy eo. Dia ohatry ny mahitsy amin'iny daholo ny lalan'ny olona rehetra rehetra. Amin'ilay manao trano, manisy amin'iny foana. Farany a, nisy lalana n'inona avy eo? Masaka. Dia ohatr'izay izany ilay varavaranay. Fa rehefa niala tao amin'ilay tsena izay aho, tsy hitan-dry zareo intsony izay. Tsy hitany. Teneno eo akaikinao, hanomboka ho hitan'ny olona ianao. Hanomboka ho fantatry ny olona amin'izay ianao. Amin'ity faran'ny taona ity ho fantatry ny olona amin'izay ianao hoe ianao io olona manamahizy azy ianao. E, ianao io olona tsy manota intsony ianao. Ianao io olona mahafinaritra ianao. Amen. Ary maro be ny olona ho ametrahanao tanana dia ho sitrana. Handray vahaolana amin'ny alalanao io. Ho tahiana amin'ny alalanao io. Ho mpandresy amin'ny alalanao io. Amen. Tsy nataon'i Josefa sakana ny nataon'ny vadin'i Potifara. Nataon'i Potifara anazy. Niditra tany izy, gadra izy, tsy maninona. Tonga aty aho zao ozy izy, tsy maninona. Tsy nahasakana anazy tsy hifandray amin'Andriamanitra izany. Ary izao ny tenin'i Potifa, tenin'i Josefa hoe, Ataoko ahoana ny hanota aminao? Izaho tsy hanota aminao. Ataoko ahoana? Izaho tsy ataoko sakana mihitsy hoe, io ianao, izaho tsy, tsy hanelingelina anao izany, fa ianao manan'olana amiko, izaho tsy manan'olana aminao. Ataovy tahaka izany eo amin'ny fiarahamonina anao. Amen. Avelao ny olona hanan'olana amin'ny fisianao, fa ianao aza manan'olana aman'olona mihitsiny. Aoka ianao tsy hanan'olana aminy. Aleloia! Aza atao sakana ny mpanenjika anao rehetrarehetra. Amen. Dia nisaorana ny Tompo rehefa tonga tao izy, raha tsy tonga tao Josefa, tsy nisy na hoe tsy tonga ho praiminisitra ny Egyptiana izy. Haleloia. Inoako fa nisaotra an'Andriamanitra nataon'i Josefa tao. Hoe misaotra ny vadin'i Potifara ihany nandefa tato. Haleloia. F'inona zavatra nitranga hozy ianao? Tonga tao ilay tandapa anankiroa, rehefa tonga tao samy nanofy, Lazain'i Josefa ny nofiny samy tanteraka, adinon'ireny olona ireny koa Josefa fa rehefa nanofy Farao dia izao ny zavatra nitranga hoe tsisy nadika ny heviny. Teo vao tsaroan'i Josefa. Hanomboka ho tsaroana amin'izay ianao. Hahatsiaro anao Andriamanitra. Hahatsiaro anao Andriamanitra. Hahatsiaro anao Andriamanitra amin'ity faran'ny taona ity. Hahatsiaro anao Andriamanitra. Haleloia! Hijery anao manokana Izy. Hamaha ny olanao amin'izay Andriamanitra. Hiditra an-tsehatra Izy. Ity no vaky voalohany a, dia ity indray a, dia ity indray. Ho maro be ny sesehena nijoro vavolombelona fa ho ataon'Andriamanitra izany. Aleloia! Za rehefa nieritreritra nijery ny tantaran'i Josefa dia hoe adinon'Andriamanitra ve Josefa e? Tsy adinony fa te ho tonga, tian'Andriamanitra ho tonga ao amin'ny ambony indrindra izy. Aleloia! Inona no ataon'Andriamanitra? Nanofy Farao, tsy nisy nadika ny heviny, fa rehefa nantsoin'i Josefa teo izy, Andriamanitra hozy nilaza nofy. Aleloia. Ahoana ny tenin'ny, ahoana ny tenin'ny Farao avy eo? Ahita lehilahy ohatr'ity Izay manana ny fanahin'i Jehovah aloha voalohany. Enga anie ka ho vehivavy manam-pahendrena ianao, manana ny fanahin'i Jehovah. Aleloia! Manana ny Fanahy Masina izany ianao io. Aleloia! Ho lehilahy manana ny Fanahy Masina, lalin-tsaina, olona tena azon'Andriamanitra ampiasaina tsara mihitsy. Amen. Aza atao sakana ny mety tsy fanananao diploma ohatra. Za tsy miteny hoe aza mianatra, mianara be mihitsy ary mampirisika anao mbola hianatra ary aho. Tongava amin'ny ambony indrindra ho an'izay mbola mianatra. Amen! Fa zao, ho anao izay efa tena tsy mianatra intsony, mety menatra ianao, za tsy mana diploma mihitsy. Fa zao teneniko anao, rehefa Andriamanitra nitaha anao dia tsy voasakana ianao. Haleloia! Tsisy hahasakana anao izany intsony mihitsy. Dia. Tantarain'i Josefa ny nofy, Haleloia! Olona gadra lava, androany ny gadra, androany ihany koa dia Praiminisitra. Androany ny gadra, androany inona azafady e? Efa tsy nanety volombava intsony izy tamin'izany. Rebareba be ny volombavany. Rebareba be. Fa rehefa tonga ny fiantsoana hoe Josefa, ilain'i Farao ianao, karakaraina manokana, spécial. Ao ampandroana, nampandroana. Tondrahana rano. Kosokoseho fa za manondraka. Kosokoseho. Ary eo ty volombavy ty esorina fa menatra olona. Esorina. Fa misy inona arany? Za matetika rehefa le misy fotoana misakafo be misy fety dia tonga avy any le saka, rehefa avy eo mihinana le ambiny dia hozy ako hoe miresaka hoa zao io saka io anniversaire-ko androany. Dia fiheverako hoa ohatrohatr'izany mihitsy ny zavatra nitranga teo amin'i Josefa hoe fa misy inona ary androany? Fa misy inona ary androany? Izy tsy nolazaina niniana hoe andeha handika nofy ange ianao ity e! Fa misy tianao avy esory iny akanjo ratsy tarehy be iny, mamenatra olona, soloy an'ity. Fa vao tonga teo. Aleloia. Nanofy aho ozy, fa ianao fantako fa hoe mahadika nofy izao. Farao mihitsy no niteny taminy. Aleloia. He, Andriamanitra mihitsy koa ny hamangy anao ka hiteny anao androany, androany! Hilaza aminao Andriamanitra hoe, Izao no ataoko anao fa zanako ianao. Ho ataoko an'izao koa ianao fa zanako ianao. Aleloia! He, tsy miankina amin'ny eo am-pelatananao ny sondrotanao ambony. Amen. Isaorana ny Tompo. Deraina Jesosy. Raha ny tena marina tsy tokony ho Praiminisitra izy. Sa tsy marina izany ve? Tsika ve ohatra izany izao raha ohatra ka. Misy vazaha ho lasa praiminisitra eto amintsika, hanaiky ve tsika gasy? Tsy himonomonona! Fa ahoana e? Fa angaha lany olo-manga tsika angaha? Lany olona manam-pahaizana angaha? Mety izany ny zavatra mety hitranga. Fa nen'i Josefa, Hebreo, andevo lany nahatongavany tany. He, za milaza aminao androany, tsy miankina amina inona na amin'inona fa aza atao sakana. Avelao hanenjika izay hanenjika, aza atao sakana. Haleloia! Araka ny teneniko hoe vitamine ho anao izany, mampiakatra, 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 mampiakatra anao. Tonga teo amin'ny ambony indrindra izy. Haleloia! Ho tonga eo amin'ny ambony indrindra koa ianao. Aza atao sakana izany. Aza atao sakana. Jesosy androany dia te hitahy ny fiainanao manokana. Aza atao sakana fa hanafaka anao Jesosy androany. Horoahantsika ny fanahy sakana rehetra androany. Inona no manakana anao? Misy alahelo ve ao anatinao? Aoka hifaly amin'Andriamanitra ianao. Hoy ny Tompo hoe, Miravoravoa amin'i Jehovah dia raha mbola tezitra ianao, tsy afaky ny hanao na inona na inona Andriamanitra. Aza tezitra amin'ny vadin'ny fahatanoranao. E! Tompo ange efa nampianatra be dia be amin'izany fahatezerana izany e! Tezera fa aza Amen! Aleloia! Mianara tsy ho tezitra! Aleloia! Amen! Sa tsy izany ve? Mianara! Fa azo ianarana izany, azo tanterahana tsara mihitsy izany. Teneno izy, nahasosotra anah mihitsy ny nataonao ry chérie a! Tena sosotra tamin'iny aho! Fa tsy hay rehefa tonga ny ralina dia ianao mitodika any amin'ny rindrina, izy mitodika mianavaratra. Eo mifanositosika eo. Farany enjerany ambany any ny sasany. Tsia ry havana ô, aoka tsy izany ianao. Haleloia. Na hoe tena nasosotra mihitsy ny nataonao, dia hibata fandriana ianao na na ino ty izy? Hibata lamba dia hatory ery ambany ery. Iza ny voa mafy mangatsiaka eo amin'ny tany eo? Le nifindra teo. Fa le matory ery ambony fandriana. Haleloia, deraina ny Tompo. Tsy tahian'Andriamanitra izany. Teneno akaikinao, tsy miteraka fitahiana ny toetra ohatr'izany hoe. Dia manko tsika, ny zavatra ohatran'ny hoe madinidinika ohatr'izany heverintsika zava-maivana. Tsy maivana amin'Andriamanitra izany. Ary tsy ataon'Andriamanitra maivamaivana izany hoe, he, dia niady kely indray moa izany izy mivady androany. I Anjely, andana aloha mba alamino kely ireo azafady. Za hoe miteny anao fa raha Pasitera Adolphe fotsiny tonga ao am-baravaran'ny tranonareo, nareo mivady mbola miady velona ohatran'ny io. Vao mitsidika ny lohany dia Ah, pasitera mahafinaritra! Miova daholo ny zavatra rehetra ao an-trano angambany. Tsy haiko intsony ny zavatra mety hitranga ao. Ha? Andana ilay ankizy mivoaka, nefa teo ohatry ny natao ohatran'ireny sanatria izany. Tsy fantatra ny filazana an'ilay zaza sy ny sisa rehetra rehetra. Fa rehefa tonga pasitera, mandroso pasitera, andana rankizy mividy hanina. Ilay zaza koa moa mba hendry ihany e. Fa raha ilay zaza tena tonga dia manondrana be, dia pasitera marina io. Dia niravina ho azy ny zavatra rehetra. Izy koa moa izany mpitondra fiadanana ny tena marina. Aleloia. Mpanompon'Andriamanitra tokony hitondra fiadanana fa tsy mitondra korontana. Izay ny tena marina. Amen. Ary mazotoa mampandroso pasitera any an-tokantranonao any. Fa tsy hoe iny indray ilay pasitera iny. Hitsidika indray izao izy iny a. Izay ange raha mitsidika any aminao tsy voatery amenao zavatra e. Rehefa tsy manana anao aza manome. Fa raha misy moa ny azonao atao, ataovy izay ataonao e. Haleloia! Fa ny pasteur rehefa tonga ao mitondra fiadanana ary tena marina izany teneniko anao izany hoe raha tonga eo hoe pasteur Adolphe dia nareo mivady mbola wawawawawawa fa vao misy mandondona mandeha atao hoe tsy hain'ny pasteur izany le anao fa mihidy tsara le izy fa vao mitsidika fotsiny ny lohan'ny pasteur pasteur Sahy hilaza amiko ve ianao fa mbola ho tohizanao ny ady? Atsangano ny tanana izay sahy hilaza fa mbola ho tohizana ny ady. Tsy izany mantsy Pasitera fa soa fa tonga ianao! Fa za sahy hilaza aminao hoe tonga dia milamina ny zavatra rehetra hoe Aleloia! Tonga ny mpanompon'ny Tompo. Marina ve izany sa tsy marina aloha e? Ha? Marina izany. Androany izany. Ahoana? Aza atao sakana. Roahantsika ny sakana rehetra. Inona mbola manakana anao? Mbola misy sosotra amin'ny vadiny ve? Ha? Atsangano hoe ny tanana. Mbola sorena amin'ny vadinao ianao hoe tena le vadiko ao mihitsy pasitera manirikiry manahirana anah. Efa nieritreritra aho hoe hisaraka amin'io nefa araka ny tenin'Andriamanitra dia tsy azo sarahana izy. Dia efa miafy fotsiny aho sisa e. Rapodiny rafotsy ve very laona aho zao. Miandry zay gadonany hoe raoviana ny rafy ity tokantrano ity fa tena leo aho. He, androany hanao zavatra Andriamanitra. Aza atao sakana. Amen. Hanova zavatra Andriamanitra. Hanova tantaram-piainana Andriamanitra. Aleloia. Amen. Androany aza izany, roahantsika ny fanahy sakana. Inona avy ny manaka anao? Mbola misy manota ve eto? Raha mbola misy ota ao anatinao, roahantsika mihitsy aloha ny fanahy mpitondra ota aloha izany. Ao a! Ao! Rehefa avy eo, ny olana ara-bolanao rehetra fa mitondra sakana izany, dia roahantsika. Ary raha misy olona tokony hamela heloka eto androany, dia avelao ny helony. Amen. Ny fitahirizanao heloka an'le rahavavinao na olona diso taminao dia manakana anao tsy ho tahiana izany. Hiodikodina eo foana ianao, na hiantso mpanompon'Andriamanitra zato ary ianao hametra-tanana aminao, ary na hivavahana manomboka izao mandra-parapitso maraina ary ianao, dia tsisy ninininona io ve hoy aho, raha tsy ianao mihitsy aloha ny hamotsitra an'ilay vesatra, ilay alahelo, ilay heloka, ilay karazana ohatry ny hoe otri-po ao anatinao ao hoe za rangahy tena iny aloha mbola ho azoko iny, iny aloha raha mifanena amiko iny, izaho aloha tena ohatr'izao. Ary misy olona ohatr'izany amin'ny vadiny mihitsy hoe mbola mandrak'ity ny androany dia mbola nalahelo noho ny nataon'ilay vadiny efa dimy taona lasa na folo taona lasa na 20 taona lasa tsy fantako dia mbola iny foana ny resahany mandrak'aty ny androany na ataoko hoe telo volana lasa fotsiny ihany aza zay dia mbola anananao alahelo hoe za nge zao e, za nge nampirafesina e, za nge raha te ho tahina ianao dia tiako milaza aminao androany avelao zany. Hainao ny lakile an'i Josefa? Tsy nanana alahelo tamin'ny rahalahiny izy. Hainao ilay teny farany ilay novakintsika teo hoe, Nareo nihevitra nisy ratsy, fa Andriamanitra efa nisaina nisy soa. Haleloia! Tsy nanana alahelo na lotom-po akory izy, fa dia izao hoe, Avelako ny helony, avelako izay nataony any. Mety nalain'ny olona izao ny taninao, mety fianakavianao ihany no nangalatra an'ilay izy, na naka an'ilay izy. Izao teneniko anao, avelao ho azy. Fa tiako milaza aminao, hanonitra an'izany Andriamanitra, ary ho soloin'Andriamanitra ngeza be io taninao io. Aleloia! Amen! Aleloia! Hitanao Andriamanitra. Hitanao Andriamanitra. Aleloia! Amen! Amen! Ka androany izany, esory ao am-ponao mihitsy. Izany no mitondra sakana. Ha? Jereo Josefa e! Tsy nanana alahelo tamin'i Potifara izy. Neveriny fa Potifara mba hiaro azy. Fa dia tsisy azo atao e! Raha ny zavatra nitranga tena tsisy hevitra mihitsy fa tsy maintsy migadra izy. Dia izao no teneniko anao hoe tsy nanana alahelo izy. Tsy nanana fahatezerana akory izy. Tsy nanana lonilony izy. Raha mbola misy lonilony amin'ny olona ao anatinao ao dia miteraka sakana izany. Ny taona hifarana, ianao tokony, tiako ianao mba tena ho tahian'Andriamanitra, tiako ianao mba tena hifaly amin'ity faran'ny taona ity a! Avelao daholo, avotsory. Amen. Ary na za aza nampalahelo anao sy nasosotra anao fa Jesosy nge nampasosotra ny olona e! Ha? Averinao fa tsy tezitra moa ny olona tamin'ny narodan'i Jesosy ny tsenany iray manontolo? Ohatran'ireny mpiasan'ny commune mandrava tsena ery police municipale ery mamely ny daka pa! Miongana daholo! Ndeha mandeha any! Averina fa zany ange no tonga an'i Jesosy natsontsonina, homboy ihany e! Homboy! Io no nandrava ny tsenanay hozy ny sasany. Voromailala anay ary tamin'iny tsy hita mihitsy ny nanaovany azy. Volanay moa nataony be am-paosy fotsiny. Tairo alefaso! Homboy! Ohatrohatr'izany ny fiheverako anazy. Nanao nanafintohana ny olona Jesosy. Ha? Fa zao, aza sosotra amin'Andriamanitra. Amen. Aza sosotra amin'ny vadinao. Iza mbola sosotra amin'ny zanany androany? Hoe nanirikiry be anao mihitsy ny zavatra nataon'ny zanakao. Fa zao, rehefa hanomboka alefanao ny fahatezeranao, tsy ho tazominao intsony ny fahasosorana, dia hitanao Andriamanitra. Dia ho hitanao fa hisy vahaolana tsy azonao eritreretina akory ho tonga ao aminao. Amen. Ho tonga eo aminao dia hifaly ianao, ho tadidinao ity andro androany ity. Haleloia. Ny fanahin'ny alahelo rehetra izany androany, alefantsika io fa mitondra sakana io. Amen. Amen. Hivavaka ary tsika izany. Ndao hivavaka tsika. Hivavaka tsika. Tena mivavaha ianao a. Araka ilay nambara teo a, dia mivavaha ianao. Ndao hivavaka tsika. Jesosy a, nampianatra anay ianao a. Na ny Lioka toko fahenina, na ny Matio dia miresaka aminay, toko fahadimy, miresaka aminay hoe Mivavaha ho amin'izay manenjika anareo. Misaora ho amin'izay manozona anareo ihany koa hozy ianao. Tompo ô, androany aho dia hivavaka izay androany. Tena hivavaka ho an'izao fiangonana izao aho. Ny manakana anazy tsy ho tahiana dia manana fo mbola lentika izy, mbola sosotra. Mbola misy otri-po ao aminy, mbola misy fahatezerana. Kanefa anie fantako Andriamanitro matoa Josefa nanaiky, tsy momonina akory izy fa nanaiky izay nitondrana anazy ka tonga hatrany an-tranomaizina. Dia nitahiana izy tao ambadik'izany e! Dia fantako androany fa ho tahinao koa izao fiangonana izao fa tsy hanana lonilony izy na amin'ny vadiny, na amin'ny zanany, na amin'ny mpiara-monina aminy, na amin'ny mpiray vodirindrina aminy. Manomboka izao, fiainana hafa mihitsy ny fiainany, fiarahamonina hafa mihitsy ny fiarahamonina misy azy. Fantako dia hanova azy ianao. Fantako dia hitondra fanovana ianao. Fantako dia hitondra fanasitranana ao amin'ny tenany ianao. Jesosy a! Ary na izy tsy mety sitrana io ary ange ny ara-nofony dia izao misy olana izy e! Misy alahelo tsy mety rava mihitsy ao aminy. Misy vesatra tsy mety afaka mihitsy ao amin'ny tenany. Androany Jesosy dia Ianao ny hanafaka azy aho. Androany Jesosy dia Ianao ny hitondra azy amin'ny fanafahana. Tsy za fa Ianao mihitsy fa mivavaka ny anjarako androany Tompo ô. Ary hitondra fanafahana ho an'azy amin'ny alalan'ny vavaka aho. Dia fantako fa hanafaka azy Ianao. Androany Jesosy a. Androany raiso ny fifonany, raiso ny fibebahany, raiso ny fifonany, raiso ny fibebahany. Mino aho fa hamindra fo aminy Ianao ary tsy hanota intsony izy. Fa manomboka izao handroso tsara izy, handroso tsara izy, handroso tsara izy ho Anao. Fantako te hanova azy ianao Tompo. Fa androany, ny fanahy mampanota rehetra androany aloha dia tsy maintsy roahanay. Ny fanahy mampanota rehetra androany aloha dia tsy maintsy roahanay. Tsy maintsy avoakanay. Ny fanahy mampanota, mampirisika azy hankahala ny rahalahiny, hanao teny hafahafa, hanao teny tsy voahevitra, hanao fanozonana, hanaratsy na hifosa. Miala daholo amin'ny anaran'i Jesosy. Samia mandroaka. Samia mandroaka! Samia mandroaka! Tohizo ny fandroahanao azy! Roahy amin'izay ny devoly! Avoahy amin'izay! Fanahy mampanota ry havana ô! Aza manaiky hijanona amin'izany! Aza manaiky ho fatoran'izany! Aza manaiky ho fatoran'izany! Aza manaiky ho fatoran'izany! Dia ianao ve dia mbola mandrak'ity ny androany dia mbola hanota ihany ianao? Dia mbola hanota ihany ianao? Aza mety! Roahy mihitsiny! Roay mihitsy, roay mihitsy, roay mihitsy, roay mihitsy, roay, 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 roay mihitsy, roay mihitsy, roay, roay, roay. Avoay, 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 avoay. Roay ny devoly, roay ny devoly, roay androany. Avoay amin'ny anaran'i Jesosy. Fa rano, fanahy mitondra sakana io. Manakana anao tsy handroso io. Manakana anao tsy ho tahian'Andriamanitra io. Manakana anao tsy ho sitrana ihany koa io. Manakana anao tsy handray vahaolana, tsy hahita fagagana. Tsy hahatsapa fandresena io roay androany dia mbola hanota ve ianao? Sanatria, ataovy hoe sanatria izany. Ataovy hoe sanatria izany. Roay ny devoly androany. Roay androany. Raha tsapanao hoe mbola misy zavatra tena tsy resinao mihitsy dia androany manaova divorce aminy. Hisaraka aminy tanteraka ianao. Hisaraka aminy tanteraka ianao. Tsy hiverina aminy intsony. Tsy hiverina aminy intsony mandrakizay. Roahin'ny devoly izany. Asan'ny devoly izany ka mila roahana ry havana ô. Mila avoaka, mila roahana, mila potehana, mila roahana, mila potehana, mila roahana izany. Avoay amin'izay. Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha. Ny asan'ny maizina rehetra. Mandehana! Amin'ny anaran'i Jesosy. Mialà tao! Mialà ao anatin'ny olona! Amin'ny anaran'i Jesosy! He, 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 mandehana! Mandehana ry Satana! Tsy azonareo fatorana izy! Tsy azonareo atao na inona na inona izy! Tsy azonareo fatorana izy! Tsy azonareo atao na inona na inona intsony izy ry devoly a! Miala nareo androany! Miala nareo androany! Miala nareo androany! Mivoaha! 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 Miala zao ankehitriny izao! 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 Haingana mandeha! Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha. Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izao ankehitriny izao. Miala ao amin'ny fon'ny olona ao mihitsy. Fo lentika rehetra rehetra. Fahatezerana. Lolompo. Miala daholo. Apetrao amin'ny fonao mihitsy ny taninao dia roahy ny devoly. Roahy ny devoly mampanota anao ao. Roahy mihitsy, roahy, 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 roahy. Roahy ry havana. Avoahy. Raha ianao anisan'ny olona mora sosotra, mora tezitra, mora tohana, mora tafintohana, roahy, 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 roahy androany. Manakana anao izany. Le fonao mihitsy ny olana. Io manakana anao tsy ho tahinao io. Roahy androany. Roahy androany. Roahy androany. Roahy androany. Roahy androany. Eh! Devoly mialà tao. Mialà tao, mialà tao, mialà tao, mialà tao. Mialà tao, mialà tao, mialà tao. Mialà tao! Amin'ny anaran'i Jesosy, miala tao! Miala tao e! Miala tao haingana! Amin'ny anaran'i Jesosy. Inona tranonareo ao? Mialà tao aminy tao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fanampanakana rehetra. Fanampanakana rehetra. Fanampanakana rehetra. Miala androany. Manakana ao amin'ny fony ao. Mamatotra ao amin'ny fony ao. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Manakana azy tsy ho tahina izany. Haingana mandeha. Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha. Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana mandeha. Miala sokatra izao. Haingana mandeha. Miala sokatra izao. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Foanana. Fanahy manakana. Fanahy manakana miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Haingana! Mandeha daholo ny fanahy mpanakana rehetra. Izany manakana ny valim-bavakany. Izany manakana ny fitahiana tsy ho tonga eo amin'ny tenany, ny fanasitrahana tsy ho tonga eo amin'ny tenany, dia ny fony hafahafa. Miala androany amin'ny anaran'i Jesosy! Miala androany. Haingana. Roahiko nareo ry devoly a! Tsy mahazo matotra azy. Hangina vetivety isika. Eto ny Tompo amin'izao fotoana izao. Ary tena mahatsapa an'izany zato ambonin'ny zato aho. Fa eto Andriamanitra. Te hanao zavatra aminao Izy. Ny fonao a, ny tena sakana mahatonga an'Andriamanitra tsy afa-manao zavatra. Dia androany, ianao le mora tezitra, mora tohina, malahelo lava, be ranomaso manoloana ny zavatra mitranga, jereo tsara Josefa fa fifaliana ho azy ny nahita ny rahalahiny. Ary raha latsaka ny ranomason'i Josefa tamin'ny nihaonany tamin'ny rahalahiny dia fifaliana ny nahatonga an'izany fa tsy ilay alahelo noho ny zavatra nataon'ny rahalahiny an'azy. Tsy nanana olana tamin'ireo rahalahiny ireo mihitsy izy. Raha tokony tena hanisy ratsy an'ireo olona ireo izy dia tsy nanisy ratsy an'ireo izy na dia kely akory aza. Dia androany, ianao mbola manana olana amin'ny fonao? Asaiko amin'ny anaran'i Jesosy, ekeko fa somary mandeha be ny fotoana fa asaiko amin'ny anaran'i Jesosy vetivety mba hitsangana eto ianao. Manakana anao tsy ho tahiana izany. Manakana anao tsy hahita valim-bavaka sy fandresena izany. Manakana anao ihany koa izany a. Zavatra efa tokony ela be no nataon'Andriamanitra ilay izy dia lasa tsy tanteraka mihitsy ilay izy satria le fonao foana ny olana. Le fo, raha vao misy olona miteny dia efa hafahafa ianao. Dia asaiko amin'ny anaran'i Jesosy vetivety mandrosoa eto anoloana eto. Ely izay no niala Nandosirako nandosirako anao Ankehitriny aho nefa raha Te hiverina Jesosy ô Jesosy ô Jesosy ô Mba raiso Mba raiso Ty tenako Ty tenako Tsy mendrika Ô tsy mendrika Fantatro E fantatro Fa tianao Fa tianao aho na dia tsy Oh Jesosy atolory Oh Jesosy Aizao ny tananao Aizao ny tananao Misaotra Tompo amindra fo amin'ireto olona ireto ianao Ka ny tahotro esory Hanarako anao Jesosy ô Jesosy ô Jesosy ô Mba raisonao Ty tenako Oh tsy mendrika Misaotra Jesosy a. Fa tianao aho na dia tsy tianao. Ataovy amin'ny fonao ny tananao ary. Akipio ny mason'ny nofonao. Eritrereto tsara fa eto ny Tompo. Aoka ho fantatrao fa eto Jesosy. Hanaisotra an'io olana ao anatin'ny fonao io Andriamanitra. Io ny sakana mahatonga anao tsy mahomby. Io ny sakana mahatonga anao tsy tahian'Andriamanitra. Ary io foana ny olanareo mivady. Mahatonga ny vadinao mandositra, mahatonga ny vadinao manana teny fiavonavonana, mandratra ny fonao satria le fonao mihitsy ny olana. Androany, hivavaka ho anao aho. Apetraho ny fonao an-tananao. Matokia fa eto Jesosy. Eto Izy amin'izao fotoana izao. Jesosy a. Hitanao ireto olona ireto. Hamindra fo aminy Ianao. Hamela ny helony Ianao. Tompo ô, angatahako androany ny olan'ny fon'ireto olona ireto dia ho esorinao androany. Ho esorinao ny olana ao amin'ny fony amin'izao fotoana izao. Sady miteraka tsy fahasalamana ho azy anie ilay izy Jesosy e! No sady miteraka fikorontanana ho an'ny manodidina azy ihany koa. Ary matetika dia izy foana no fototry ny olana. Mamindrà fo aminy Tompo ô. Mamindrà fo aminy. Vonjeo izy androany. Afaho izy androany. Androany a. Mandidy ny devoly mpamatotra ny fony ireto olona ireto aho. Mandidy ny devoly izay mamaritra ny fony ireto olona ireto androany. Haingana, mivoaha amin'izay. Mandidy anareo ary Satana amin'ny anaran'i Jesosy. Mialao aminy. Io alahelo, vesatra, fo mavesatra lava. Haingana, mandeha androany. Mandeha androany. Mialà daholo. Voa amin'izay. Voa amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Haingana. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Miala amin'izay. Haingana. Miafatra indray mandeha dia mivoaha tao. Voa tao amin'ny anaran'i Jesosy. Miala malaky! Zao ankehitriny izao, mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy aho. Haingana mivoaha! Haingana mivoaha! Haingana mivoaha! Haingana mivoaha amin'izay! Hery! Voa daholo! Voa daholo! Voa daholo! Voa daholo! Haingana! Haingana mandeha daholo! Zao ankehitriny izao, haingana mandeha daholo! Mivoaha androany amin'ny anaran'i Jesosy! Voaka! Haingana miala ao aminy. Io fony io mihitsy no mahatonga ny lehibehany, mpampiasa azy, tezitra aminy, sosotra aminy, mahatonga azy tsy tafiakatra ambony. Androany mandeha. Mandehana amin'izay. Mandehana amin'izay. Io fony io mihitsy mahatonga azy voahilikilika eo amin'ny toeram-piasana, eo amin'ny toeram-pianarana. Haingana, mivoaha! Voaha! Io fony io mihitsy mahatonga azy tsy mandeha ny tsenany satria ratsy ny fony. Haingana mandeha. Miala androany. Devoly, mandeha androany. Mandeha androany. Miala daholo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaha ny fantatro. Mivoaha ny fantatro. Mandehana amin'izay. Haingana. Haingana. Haingana mandeha. Sao ankehitriny izao miala nareo ry devoly a. Ary mbola io fony io ihany koa no nahatonga azy niova vady matetika. Haingana mandeha androany. Tsy le olona ny vadiny mihitsy no ratsy fa le fony mihitsy. Androany miala ao amin'ny fony nareo ry devoly a. Androany izy afahana izy. Androany izy afahana hanana tokantrano milamina amin'izay reto olona ireto. Haingana mandeha. Le mahatonga le tokantrano be gidragidra lava dia vokatry ny fony. Miala androany! Miala androany! Mialà androany! Mialà androany! He! Voa daholo! Amin'ny anaran'i Jesosy tsy izay ihany no tao. Mila miongotra nareo dia mila mivoaka. Mivoaha amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mandray fanafandry eto olona eto androany. Mandray fanafandry eto olona eto androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Afahana hiala ao amin'ny fony ny fo lentika rehetra. Fo feno fahatezerana. Miala. Tsy ho tezitra amin'ny hafa intsony izy. Hanana fo tsara izy manomboka izao. Fo be lonilony rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy izany. Afahana izy androany. Fo vaovao ny fony. Jesosy a. Tsofiko rano reto reto. Araka ny teninao hoe dia ho soloko fo nofo amin'izay ny fo vato rehetra. Hatramin'izay izy nanana fo ratsy Jesosy a. Fa hanome fo vaovao azy Ianao. Fanahy vaovao azy Ianao. Fiainana vaovao ny fiainan'ireto olona ireto. Fandresena vaovao ny fandreseny. Tompo ô, Satria avy ao amin'ny fony ihany koa no manosika ny ra rehetra hikoriana any amin'ny tena iray manontolo, dia androany toloniko ny fanasitranana, androany sitrana izy. Le cancer na ra rehetra rehetra ao aminy ao sitrana androany. Ny karazana cancer rehetra ao amin'ny tenany sitrana androany. Ny aretina rehetra ao amin'ny tenany sitrana androany. Amin'ny anaran'i Jesosy ny anonako an'izany, ilazako izany fa sitrana izy ary miala ao amin'ny tenany ny aretina. Ka olona tsy marary intsony izy. Sitrana izy. Misaotra Jesosy a. Mankasitraka anao aho. Dera anao aho. Misaotra indrindra Tompo. Haleloia. Misaotra Tompo ô. Amen. Hitehaka tsika sady hahazo ny toerantsika. Hitanao anie ny Tompo. Tohizo ny tehaka, hitehaka hatrany tsika. Handroso ny mpanompon'Andriamanitra izany. Andao mbola hitehaka mafy ihany tsika rehetra tompoko. Ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Alléluia. Isaorantsika an'Andriamanitra ny amin'izay fotoam-pivavahana izay dia hivavaka tsika rehetra. Tompo ô, vita soamatsara indray ny fotoam-pivavahana tamin'ity andro androany ity. Isaorana anie ny anaranao masina. Mino ary matoky isan'andro isan'andro izahay fa Ianao tokoa no Andriamanitra mitantana ny fiainana rehetra ary ny fiainana miaraka aminao dia fiainana misandratra. Fiainana misondrotra ary ho tafita amin'ny ambony indrindra izahay ho tonga soamatsara hatrany an-danitra aza. Misaotra Ray ô. Haleloia. Amen. Aleloia.